Fanampahafantarana tamin'ny fomba ofisialy androany nivoaka mpanadinana anatsarana ny fampananana asa sy ny fampandraisana anjara ny olona manana fahasembanana eto Madagasikara. Yves Richard. Iaran'ny fanilikiliana indrindra eo amin'ny sehatry ny asa ny 5.20 isan-jato ny olona manana fahasembanana. 9.20 faingo amin'izy ireo no mbola mivelona amin'ny asa teny eto Analamanga, raha toka 2.20 faingo 7 isan-jato any Vakinakaratra. Namoaka ny vokam-panadihadiana mifandraika amin'izany ny Ofisy Nasionaly momba ny fampiofanana sy ny fampananana asa, ny sampan-draharaha iraisam-pirenena momba ny asa sy ny fitoerana nasionaly, misahana ny fampiofanana arak'asa ho an'olona manana fahasembanana ho fanamorana ny fampananana asa. Ny voalaza teo hoe mbola vitsy ny orinasa izay mandray olona manana fahasembanana, dia iny zany hoentinay manao sensibilisation ndreo orinasa izay mbola tsy mandray olona manana fahasembanana anankiray izay, ary andresen-dahatra anazy hoe misy ny orinasa mandray olona manana fahasembanana, satria mety fijery ivelany fotsiny matetika no fijerin'ny orinasa dia tsy mandray olona manana fahasembanana. Anampin'ny mpisehatra isan'ny tokony sy ny fitondram-panjakana handray ny anjara birikiny amin'ny fanapahan-kevitra, ny tantsoroka sy ny asa lara-pamena ho an'olona manana fahasembanana izany, hoy ny fanazavana. Tsy maintsy hisy lalàna vaovao ho apetraka, satria anisan'ny ao anaty velorano koa ilay resaka hoe fampananana asa mendrika ho an'ny rehetra, dia tsy maintsy ho tanterahana iny zavatra iny, fa tsy atao tokony hoe avoaka fotsiny izy nefa tsisy zavatra azo natao, fa tsy misy fanapahan-kevitra ho raisina aoriana kely ao momba an'izay. Ny volana Martsa 2022 no natomboka ny fanadihadiana tamin'ireo olona manana fahasembanana 5.704 ho an'ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra. Teboka nisongadina anatin'izany ihany koa ny fahafantarana fa manana faharitsihana ny olona manana fahasembanana. Nanaraka fampianarana ambony ohatra ny 4.20 faingo 7 isan-jato nireo nahazo asa araka ny tokony ho izy, hitany amin'ny fitoerana momba ny fampiofanana teknika sy ny fanofanana arak'asa ndraika ny 7 faingo 3 isan-jato amin'izy ireo. Fa vehivavy malagasy avy any Koweït misy 2.20 indray ny tonga eto Tanindrazana androany taorian'ny fandogavany andehan'ny voalohany herinandro lasa teo. Niraisin'ny talen'ny kabinetra ny fiadidin'ny Repoblika izy ireo tamin'ny izany. Henri Florian. Androany tokony tamin'ny 2 tolakandro no nigadana teny amin'ny serana mpiara-maridana Ivato ireo mpiasa malagasy vehivavy avy any Koweït misy 2.20 andiany faharoa amin'ny fampodiana ireo mpiasa vehivavy avy any Koweït ireto. Nisy ny fandraisana an-tanana azy ireo izay niarahany fiadidinana Repoblika sy ny ministeran'ny mponina. Olana maro samihafa ireo nianjaly tamin'izy ireo ka nahatonga azy tapa-kevitra ny ody eto Tanindrazana izao. Miasa 2h du matin mandry 5h mifoha. Aminy tsy ampy asa mahafa tokony zakain'olo misy telo igny zakain'olo araiky fô reraka zay aleza mody tsy vito za tsy natody noho ny famafisan'ilay asa zegny za zegny tamin'ny contrat anazy zegny karakara tobavy tsy maningana za magnano posy azy za manasaigna azy jiabiny tsy zako izy maventy tsy zako aleza niala nifindra olon-kafa fotona ho an'ny vehivavy malagasy za tsy hoe za farany misy jery volony zegny fô tagneko tsy voazare eky le raha voazaho za fa tsy tagneko andeha agny feky zare fa lalapa tegna fa tsy manjara ary jerinjare tsy voavanjare afatra anay ho an'ny président anay zegny misaotra izy zay eram-po eran-tsaigny engan'Andriamanitra ny fiadanana io ambazy mantikariva miasa zay ataony agnampy azy avada manjana. Nanamafy ihany koa ny talen'ny kabinetra ny fiadidinana ny Repoblika ny Madagasikara izay nisolo tena ny filo tamin'ny fandraisana azy ireo fa ho raisina an-tanany ny fikarakarana azy ireo. Ny fikarakarana an'zareo dia tsy maintsy hojerena kaiky aloha ny fahasalamana ara-batana ara-tsaina, dia hojerena kaiky koa ny fiomanana anomboana fiainam-baovao, zany hoe tsy maintsy misy fiofanana zany amin'ny resaka formation zany formation professionnelle, dia misy koa ny accompagnement mba ahafahan'zareo mody miaraka amin'ny diny, dia misy koa moa zany fiaraha-miasa miaraka amin'ny OIM sy ny ministèren'ny santé, ministèren'ny population sy ny protection de la femme, satria efa be da be ny fotodrafitrasa efa nomanina mikarakaran'izy ireo na mikarakara izay ny vehivavy zany ny fahasalaman'ny vehivavy, satria tsy vitany hoe fikarakarana azy androany fa fiainam-baovao mihitsy zany no ho anampiana an'zareo.
sady de bien sûr tsy maintsy mazava ho azy fa ho ampina koa izany amin'ny fampodiana azy any amin'ny toerana fiaviana. Taorio ny fandraisana azy ireo teny amin'ny seranam-piaramaridina Ivato no raisiny tena mila mpampanjakana Ambotsirotry ihany koa ireto andiany faharoa ireto. Andraisana azy tonga soa eto Tanindrazana. Mbola hisy ihany koa ny andiany fahatelo amin'ireo mpiasa vehivavy avy any Koet ireto izay vinavinaina ho tonga ny asabotsy izao raha ny fanazavana hatrany. Ankilany raha nitatitra avy amin'ny polisy pirenena olona telo no voasambotra izy ireo ny farin'ny herinandro teo. Izy ireto izay mpanangona ireo tovovavy ary mikarakara pasiport sy manondrana olona any Arabia Saoudite. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia ho toto-tsaina any Antsirabe manomboka ny faha-roapolo ka hatramin'ny faha-roapolo ny volana aprily izao ny Star Tour andiany faharoa. Teboka maro no ampiavaka ity andiany manaraka ity raha ny fanazavana azo. Miantarandriana. Ho toto-tsaina anatin'ny 3 andro any Antsirabe ny faha-roapolo, faha-raika amby roapolo sy faha-roa amby roapolo ny volana aprily ho avy izao ny Star Tour andiany faharoa. Hiavaka hatrany ity andiany ity raha ny fanazavana maro ireo hetsika mandritry ny fotoana. Ny programma moa zany dia tsy miova fampisehoana maimaim-poana no atao no atolotra ho andreo mpanjifa sy ireo mpanatrika ny Star Tour mandritra ny 3 andro dia artista fatan-daza no andray anjara amin'izany. Anisan'izany Matamax, Jessie Flavioana, Daddy Love, Tansimena sy Lola. Mandritra ny 3 andro dia misy ny animation izay rahantsika miaraka amin'ny Tega sy Andro Marona mety azahoantsika loka maro be ho andreo mpianakavy rehetrarehetra izay tonga mitsidika ny Star Tour dia mahasamihafa anazy koa amin'ity taona ity dia misy ny karavana izay hiainga eo amin'ny usine Antsirabe makivaky ny tanàna ny sabotsy ny voalohany ny andro voalohany zany dia mifarana eo amin'ny gare izy io. Mandritra ny 3 andro dia misy fampisehoana zany isakariva ny animation manomboka ny tolakandro dia ny mamarana anazy ny alahady maraina misy ny fiara-miasa izay atao miaraka amin'ny ligue régionale Vakinankaratra, misy course VTT izay afaka andraisan'ny tsirairay anjara eo Antsirabe dia ny amarana anazy moa zany dia ny fampisehoana maimaim-poana irana miaraka amin'ny Lola. Dia ny fanentanana moa zany eto dia manentana ny fianakaviana ray amanontolo dia ho any Antsirabe iaray faly iaray korana mandritra ny fetin'ny Pasika dia tonga avy mitsidika ny Star Tour satria ahitantsika ireo vokatra maro samihafa, vokatra tsy tara rehetrarehetra, misy loka maro samihafa ho zaraina na ho an'ny kely na ho an'ny lehibe. Loka maro ihany koa araka izany no zaraina mandritra ny Star Tour andiany faharoa ity. Fanapetraka androany ny vato fototra fanorenana kianja sentetika ao amin'ny fokotany akany sambatra Itos tonga nanatanteraka izany tany an-toerana ireo olo-manakaja maro nytarihan'ny minisitry ny tanora sy ny fanatanjahantena. Ore Flora. Napetraka androany tao amin'ny fokotany akany sambatra Itos ny vato fototra ho fanorenana ny kianja mandara-penitra ho an'ny tanora. Akoatra ny kianja filalaovam-baolina, isy ihany koa ny kianja ho an'ny taranja tsipika netibe ahorona miaraka amin'ity kianja manara-penitra ity. No amafisin'ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena fa miangaven'ny fotony ny azahoana mpilalao Matianina. Tanjona ny amitrahana izao kianja izao ny hanomezana lanja ny tanora, eo ihany koa ny fanatanterahana ny velirano natao ny filoha Andry Rajoelina. Fotoana zao tsika tokolasy vavy dia tena hitondra fanovana tokoa ary anaraka ny vina sy ny velirano napetraky ny président Andry Rajoelina. Ny foto-drafitra asa toy izao, ny tontolon'ny fanatanjahantena dia sehatra iray, tontolo iray ahafahany rehetrarehetra na io mpandrara, na io mpitantana, na io mpanao politika, na io mpanao fanatanjahantena, na io tanora mifanerasera ka ataontsika karazana vitrine ny eto aminareo ato amin'ny commune ny Andranonahoatra no Epatovy tanàna satria zao tokoa ilay velirano ny fanaovany filoha Andry Rajoelina tamin'ny vahoaka malagasy. Tapitra zay ny fotoana tsy nijerevana antsika tanora, tapitra zay ny fotoana na nadinoana antsika mpanao fanatanjahantena fa manomboka izao tompolay sokovavy ny tanora sy fanatanjahantena no ataontsika ho fanohitra andehanana amin'izany tena fampandrosoana any Madagasikara izany. Ankoatr'izay, ao anatin'ny fanomanana ny kanina 720 sorarivo izay andraisan'ny bariady Madagasikara anjara isika izao. Ho tanterana atoato ihany koa ny fifidianana izay filohan'ny federatsiona malagasy ny baolina kitra mba ahafahana manomana ny ekipa malagasy.
mba aoka kosa re mba tsy ny comité de normalisation tsony no hitondra ny kanina ny barea any amin'ny kanina fa tena ny président fédération zay ho lany amin'ny fifidianana démocratique ka ijerena amin'ny fomba zay farany maika mba tsy sanatrian'izany ho irina amintsika nareo anaty comité de normalisation laitsiny raha sanatria tokoa misy ny tsy fahombiazana fa aoka re mba tena ho anatiny tena saina tony sy feno fahavononana no hiatrehany ekipany Madagasikara ny barea zany lalao lehibe izany hitoy manerana ny nosy araka izany efa metrana kianja manara-penitra tahaka izao mba hafana manome lanja ny tanora indrindra fa nisetry ny fanatanjahantena ka hanana ny Madagasikara mpilalao matianina. Eo amin'ny fanamorina fiarakodia ho tanterahana any Antsirabe mandritra ny 3 andro ny rally passion 7 izay vondrona ny klioba 3 samihafa ny fikarakarana azy. Henri Florian Atra. Ho tanterahana mandritra ny 3 andro ny 20, ny 7 ary ny 20 ny volana aprily ho avy izao any Antsirabe ny rally passion 7 izay tafiditra ao anatin'ny première manche championnat de Madagascar. Klioba telo no hikarakara izany, ao ny klioba ACCT, ny MSA ary ny taxe. Hanana ny mampiavaka azy araka izany ity rally passion 7 ity. Le spécial moa zany misy spécial 7 ary 4 karazana le izy e 129 km ny spécial ary ny lalana ny liaison kosa miaraka amin'ny liaison total 237 km. Mampiavaka azy voalohany indrindra dia voalohany ngamba ny misy hoe club anankitelo ao ato anatin'ny fédération miaraka miorganiser rally anankiray. Dia ny tanjona moa amin'izany dia anehoana ny firaisankina izay misy ato anatin'ny sport auto ary ihany koa moa ny fanambarana ny hery afahana manao zavatra tsara. Ankoatra izay, hisy ny fiverenana amin'ireo lalana izay finilalaovana teo aloha, ankoatra ny lalana vaovao. Raha eo amin'ny lalana dia verina ngambany tao anatin'ny efa mampolo taonany misy ny nanaovana ny spécial izay nakany biky. Tamin'izany fotoana izany dia Judas ry Détienne nanao ary ankehitriny zany hiverina indray isy apahany amin'ilay lalana makany bity ho raisina ho atao spécial lalaovany amin'ny rally passion ho avy. Vinavina aloha dia raha mba tonga eo amin'ny 3 tsika efa faly ny organisateur rehefa tonga eo amin'ny 3 ny isany mpifaninana. Dia sadiny ho an'ny rehetrarehetra fa eo mivady fotsy zany dia isy foana spectacle mandritra ny manomboka ny andro ny 18 parapatonga ny 20. Any Antsirabe araka izany no fampitona indray ireo mpanamory sy ireo mpankafy ny rally ny 20 hatramin'ny 20 ny volana aprily ho avy izao ao anatin'ity rally passion ity. Dia iny maresaka iresa-pireneny manankatona vaovao tamin'ny ity alina ity. Soranao nanaraka izany sorana ihany koa ireo any amin'ny faritra ireo nanaraka ny vaovaon'ny Kolo TV tamin'ny alalan'ny DSTV Antsirana sy TNTV Fianaratsoa. Soava tsara atao. Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Nanolotra anao teo ny vaovao. Bonjour.
Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G Patelma vous a présenté Ni Vavao.